Falimaraba mpakafy fandaharana trany chef-ny miaraka aminareo hitondra fampiofanana vaovao ary hitondra recette vaovao ihany koa. Zavatra hoentintsika androany dia ny terrine de légumes aux œufs. Zany hoe ny terrine zany dia azontsika atao karazana entrée ihany koa izy azontsika atao goûter ihany koa le terrine. Androany dia ampiasa lafaoritsika na i-enfourner an'ilay sakafo. Izay indray zany ny fomba fahandro izay ampianarina anareo androany hoe tsy endasina foana tsy andrahoina amin'ny rano fa ampidirina anaty lafaoro na enfourner. Inona ny anamboarana an'izany terrine izany? Mila tsika aloha atody dia mila ihany koa macédoine. Macédoine tsika tsy asiana ovy aloha, mety ihany na asiana fa ny androany tsisy karaoty, haricot vert. Efa nandrahoana kely tamin'ny rano izy ity dia efa nasiana sira kely ihany koa na izay tsiro tianao ananana. Dia mila ihany koa tsika maïzena, dia mila persil, kotomila, ny tongolo na ny ciboulette ihany koa. Dia mila ihany koa tsika tongolo gasy, ny herbe rehetra zany izay fofona herbe tianao anatiny dia azo atao avokoa. Ohatry ny ao anarany zavatra ataontsika ao anatin'izany terrine de légumes aux œufs izany. Ilaina zany ny atody dia alefatsika aloha ny blanc. Anamboatra zany tsika neige ferme. Ny jaune kosa ataontsika ao anaty assiette kely anankiray fa mbola ilaintsika ihany izy avy eo. Rehefa mampiasa atody tsika dia aza adino mijery hoe atody vaovao foana no ampiasaina, amin'izay mety ilay recette amboarintsika. Alaina ny blanc d'œuf dia kapohana dia lasa neige ferme. Azo kapohana ihany koa izy ity amin'ny batteuse électrique. Ataontsika zany izay atonga anazy ho lasa neige ferme. Efa me mandroatra izy io ao ahoana moa ny ahafantarana azy hoe neige ferme? Rehefa atao ohatr'izao izy ka tsy miraraka intsony, mbola miraraka zany izy iny. Andramantsika ihany mbola miraraka be iny mbola miraraka kely dia atao ohatr'izao koa ny cuvette rehefa manomboka tsy mihetsika intsony izy dia efa ferme zay. Io zao izy efa tsy miraraka, bulle d'air ihany koa efa me tsy ngeza be intsony. Zay zany na ahafantarantsika hoe ferme izy ka na ahoaka aza ilay koveta dia tsy very. Rehefa vita zay dia fixentsika amin'ny sira kely. Satria ny sira siramamy dia fixeur de mousse na mikazona ny mousse tsy ho rava. Dia fixentsika tsara amin'iny izy aloha. Tohizana kapohana ihany ataontsika an'izay Izy zao izy mbola ferme ihany. Rehefa vita zay dia alefatsika eo amin'izay ny jaune, alefatsika tsirairay dia tohizatsika kapohany. Rehefa mifangaro tsara izy dia alefatsika indray ny jaune faharoa. Izy zao izy efa mifangaro tsara dia alefatsika indray ilay jaune faharoa. Toy izao aloha zavatra hita ato azo atao amin'ny batteuse électrique hozy izy raha ohatra izay fitaovana anananao fa tsy hoe
toy izao zany ny zavatra azontsika rehefa vita izay dia alantsika ilay fouet dia mandraitsika fouet tsotra maka maizena tsika eo amin'ny roa sotro eo dia arotsakitsika ao dia afangaro maizy na fécule de maïs tsy kapohana be tsony fa afangaro fotsiny. Raha ohatra hita hoe mbola maivana be ohatry ny atody dia mbola mahazo ampiana kely ihany. Raha hoe tena mbola atody ohatry ny atody andeha endasina dia mbola mahazo ampiana kely. Afangaro moramora ihany izy ohatr'izao dia rehefa vita izay dia alaintsika amin'izay ny alaintsika ilay maitsomaitso rehetra dia tetitetehana. Ity zany ny ciboulette tetehantsika atao dia narotsakitsika tao anatiny tao. Alaina ihany koa ny persil dia tangosana tsy atao betsaka satria efa maromaro ilay maitsomaitso dia tetehantsika ihany izy na hachentsika tsy maninona izy na somary lehibehibe dia arotsakitsika ao anatin'ilay atody teo daholo ary farany alaintsika ny macédoine efa avy nangotraka ity efa avy nandrahoana kely dia arotsakitsika ao ihany koa dia afangaro zao izy mbola ohatrany hoe fotsifotsy kely alefantsika ao daholo izy fa tsy maninona. Ohatr'izao zany zavatra hitantsika mifangaro tsara izy. Rehefa vita izay ohatr'izao zany dia alaintsika ny moule efa avy nasiana menaka dia efa avy nasiana taratasy emballage na papier sulfurisé dia atsofoka ao ilay fangaro rehetra. Afangaro tsara dia arotsaka. Rehefa voarotsaka ohatr'izay izy dia alaina ny atody anankiray na anankiroa dia vakiana dia atao eo ampovoaniny eo. Dia izay indray tsika vao manoy mandefa an'ilay toyany. Tsy vakiana ilay jaune d'œuf tamin'ilay atody anankiray natsofoka tao iny fotsiny rehefa vita izay dia atsofokitsika any anatin'ny laforo 180 degré mandrapahamasakany. Ataontsika 180 degré ny hafanany
afo ambony ambany dia atsofokontsika ao izy a atsofokontsika ao a mandrapahamasakany mandrapahamasakany a dia isaindy kelyntsika araka amin'ny CFPNI. Formation en pâtisserie et cuisine iarahana amin'ny CFPNI. Afaka miofana isan'andro amin'ny centre efatra izay eto Toamasina. Afaka manantona ianao amin'ny CFPNI Tanambao 5 derrière amin'ny BFV. Afaka mianatra ihany koa aty amin'ny CFPNI Anjoma eto akaikin'ny école Notre-Dame ao afarany ary afaka mianatra ihany koa any amin'ny CFPNI Tranomora Mangarano 2 eny akaikin'ny Don Bosco ary afaka mianatra ihany koa any amin'ny farany route Beton Antanandava eo amin'ny Le Filine. Ka misy ny formation individuelle na mandeha tsirairay ilay mpianatra mitondra ny ingrédients dia izy mihitsy no manamboatra. Zay zany ny fianarana andavanandro. Fa misy ihany koa ny formation en groupe na promotion izay atolotry CFPNI amin'izao fotoana izao misy amin'ny telo aty amin'ny ville 10 000 ariary isaky ny mianatra. Fa ny any Antanandava dia 5 000 ariary isaky ny mianatra. Izay mavita fiofanana valo amin'ny pâtisserie dia azo ny certificat ara-panjakana rehefa avy manao fanadinana. Koa tongava manantona n'ireo centre ireo fa afaka mamorona asa avy hatrany, afaka manao stage ihany koa ary afaka manao vente en ligne izay rehetra mavita an'izany fiofanana pâtisserie sy cuisine izany. Tongava ary fa miandry anareo ny ekipa ny CFPNI. Andeha hijery an'ilay terrine-tsika efa masaka izay dia alaitsika. Toy izao zany ny zavatra hita ao anatiny ao. Toy izao rehefa vita izay dia alaitsika dia alana tsara amin'ny antsy aloha sisiny dia atao toy izay koa ato amin'ny largeurny ato dia atao amin'ny longeurny ato ihany koa ary ny sisiny ato. Toy izao zany izy dia rehefa vita izay dia ho avadikintsika eto ambonin'ity planchette ity dia alana tadidio fa nisy papier sulfurisé na emballage nataontsika tao dia tsy maintsy alana fa sao dia lasa any anaty sakafo any. Niaro anazy tsy iraikitra tamin'ilay fond-n'ilay moule zany izy iny. Alatsika miaro azy tsy iraikitra tamin'ilay fond alana tsara somary nalemilemy ilay teo amin'ilay partie an'ilay atody dia tsara koa izy raha avelantsika somary mangatsika vao tapahana. Zao izy manko mbola mafana. Alana tsara ohatr'izay aloha ilay taratasy na ilay papier sulfurisé. Rehefa vita izay dia ho tapahantsika izy ohatran'ny cake. Toy izao zany ny zavatra hitantsika ao anatiny ao
dia ohatr'izao izy ity moa zany a entrée chaude izy zany hoe entrée anankiray a natao a ho an'ny olona tsirairay zany izy. Mety koa izy raha ohatra izy atao mangatsiaka rehefa mandidy anazy fa ny saosy zay araraka aminy no atao mafana. Ny antsika moa zany androany a somary mafana izy ity a. Rehefa voatapatapakitsika zany izy a dia toy izao dia manamboatra sauce béchamel na sauce blanche dia rarahana mafana dia hohanina amin'izay. Izay zany le hoe entrée chaude izy a na terrine de légumes aux œufs dia reny izy zany zao a dia hohanina amin'izay sauce béchamel izay. Izay indray ny fandaharantsika fa mazotoa mamerina hatrany a dia amin'ny manaraka indray.